Miarahaba tompoko, alohany anarahanao ny vidéo dia manasanao iabone. Mankasitraka tompoko. Ona ny fatahan-jeko.
Zavatra tena tsy azo ekena tokoa nefa ny izy io dia misy eran-tany ihany tena misy ny atao hoe en revenance fivinampiana eran-tany an'izay
samy misy manana ny antony fa atreto moa zany tsika mbola eo ampikaroana izay antony izay. Ho an'ny zaza ny raisina atao amin'ny hôpitaly moa izany dia ny zavatra hita izany dia hoe izay ohatrany tsy dia matsiarotsiaro tena izay, izy tsy tena koma fa verivery. Dia rehefa avy eo izy, rehefa matsiaro avy eo izay tsy tena ela be a, dia mitantara hoe izay nalaina izay a, dia misy hoe nampisotroana zavatra kely a, ny sasany hoe nisan'izay mitsingana kely a, ny sasany tsy fantany mihitsy izay nahazoa anazy a, dia avy eo moa zareo matsiaro. Ny atao amin'ny fitsaboana moa izany dia mijery hoe misy ratra izay na misy vomo a, dia izay no tena jerena izany amin'ny zareo. Dia ny ankamaroany tsy dia tena misy hoe vomo be, nefa ny tena traumatisé be daholo a, ilay ankizy misy traumatisme psikôlôzika be daholo izany izy rehetra. Dia izay izany mbola ho araha-maso daholo. Fa ny tena isorana aloha dia ny fitondram-panjakana izany tena nandray andraikitra andreo enlèvement reo daholy. Raha ny teo amin'ny fitsaboana izany dia nandravoraiana tanana maimaim-poana daholo a izay fitsaboana izay. Dia izay aloha izany tena isorana ny fitondram-panjakana izay. Ny anandre professeur izany ohatra moa anreto ankizy ireo mafyanzahoa zavatra anazanzareo mety misy afaka asiana ve suivi psikôlôzika anreto ankizy ireto, afaka mbola arahana maso ve zareo so sanatria misy zavatra hafa nahazoanzareo, satria ianao zao miteny hoe mbola tsy fantatra hoe marina inona izany ny mahazoanzareo. Za zao raha mijery ohatrany hoe tranche d'âge ana ankizy 15 ans, isaka mahita 15 ans, 21 ans, 16 ans, 17 ans, misy antony manokana mahatonga an'izay zavatra ay. Tia ankizy ity zao raha jerevako, tia ankizy tsy hoe zava-maditra pôzina hoe ankizy renireny miaraka nyfanazavanto hoe andeha hianatra izy a miaraka amin'ny meilleur ami ana dia tapitapy dia misy nonlevé dia tsara manao sensibilisation angamba atsi ho an'ireo ray aman-dreny, tsara manao apaisement koa amin'ny satria ny mampisavovoro ny fiarahamonina ny toejava mitranga dia ny tena zava-dehibe amiko ny fanaranaso an'ireo tovaky angamba tsara mametraka an'izay tsika hoe jerena daholo ankizy rehetra ankoatran'ny izao vavy izay ho jerevantsika androany hoe mba raha-maso akaiky momba ny zareo. Tena marina tokoa izay ary tao anatin'ny programma tokoa ny hoe suivi psikôlôzika, dia efa eo be felatanana, eo be felatanana tokoa ny hoe ho andefasana azy suivi psikôlôzika. Fa amin'ireo fianakaviana misy tsy manaiky ary misy manaiky ihany koa moa. Tsy manaiky suivi psikôlôzika eo ao izany mety izay ilay hoe mbola mety tsy apaisé ilay fianakaviana sur le coup fa iverenana angamba ny tena tsara. Ny tsara angamba ny azavaina amin'ilay fianakaviana hoe suivi psikôlôzika tsy hoe mararisaina koa le vavy fa fanampiana an'la zaza amin'izy, satria manao crise d'angoisse le zaza tsy maintsy mampiana izany atrika ny fiainana aoriana izay nahazoanzareo, satria anko tsy azo ekena ary tsy misendrany tsy rarina reto ankizy reto. Fa arahantsika maso angamba izay zavatra hoe dia afaka firina no afantarana hoe namarina ny zavatra mitranga professeur. Eo moa izany misy analizy atao lafiny ara-pitsaboana analyse sanguin sa nanao analyse sanguin ary nanao analyse amin'ilay izay misotro zavatra dia nanao analyse ke afantarana inona ilay nisotroana hitako fa mbola miandry ny valy andreo izany dia mba ampitao aminahako professeur inona marina dia indrindra koa ilay fandraisana tanana ry zareo hoe so dia misy effet secondaire amin'ireto ankizy reto
zavatra natao izany nakitrina an'izareo izany. Ny zavatra tonga izany izany. Sotra betsaka nandray anao. Mbarisoa amindray. Izay mazana Merci. Et
Satria mba
zavatra ohatra amin'io mba atao hoe zavatra tsy de misy mety hoe ao anatin'ny fiainanay zany ka divavaka kely amivoamindrena jesosy kristy tompo ianao no andriamanitra mpandahatra ny zavatra rehetra fantatra ao jesosy tompo ny toerana misy ti mpanofokevina tsy zanatsia kory ny fahavoazaka sy ny zavatra natolo tamin'izao zanaka izao mafa fahany fo satria ty mpanompo-kelina ao zay tsinitsiny mpanompo-kely tsy mahasotiny efa di idirana izao atao hoe olona manana ny ady ambolinahitra eto amin'izao firenena sy fanjakana zay misy anay ety izao ka dia ianao nomena ny voninahitra sy nidera ary nylaza ary mba hotahina koa izao mpanomponao fesy mitantana an'izao tany sy ny fanjakana izao mba ho ela fanapahana amin'izany fanapahana izay tanterahany satria mitsindro ny madinika anao zany sotra ny antondianay aty moa zany izy ny secrétaire général ny amfia de tiny républika izy ny pali ny kabinetra fiadidinaka izy ny avao ministèra ny fahasalamana izy no tale mikarakara ny asa sosialy ny kadidin républika izy ny professeur nicole izay manaraka nyireo zanatsika izay tratra an'izao voina izao reny ny tenako tsy mety amiko raha tsy tonga aty mijery fotony anareto zanatsika vavy tsy manatsiny reto zay niarany herisetra manaraka akaiky di akaiky ny toejavatra ary tondra tonga voalohan indrindra angama ny loha di mampahery tany fianakaviana ary manaraka izay a di tea fantatra ny zavatra mitranga aheny feon'ny ordiara manaiky izy nyresaka amiko ny tantara ny zavatra izay nanjoana azy zay moa avan'ny 67 hectare tany amin'ny fanantenana dia maketo amin'ny ordia ndray satria izy miravavy no ny araka voan'ny onavina iny izay ro zao ny ariva tamin'ny fito sasany zay vo nahita azy tany amin'ny hôpitaly tanaty maso tamy satria mitady tatia manodidina aloha dia nanontany tany amin'ny any tany amin'ny fianakaviana dia farany andohany ampianarana fa aminy mety vavolana farany dia rehefa tonga tany amin'ny ekôly dia nijerevana ny lisitra ny any dia hita atao hoe nianatra izy maraina nianatra izy ny ariva niditra tamin'ny ray a ndrava tamin'ny telo sasany a dikan'izany avy nianatra izy zany kandonao zay a eo ampizavana ny lisitra eo a nandeny ny telefona zany nisy ny antso le namany le zokyny fanantenana hoe hitanay misy zazavavy anakoroa aty ka ity numéro aty no hitanay tao anatin'le carnet correspondance any ka aty amin'ny ino moa le izy teo azo arivo di hoe makany asainga anareo aty fa ty amin'ny entinay ty amin'ny CHB miavo zarivo di kandro moa a fadika indray izy di niteny ah tonga di entinay any amin'ny asera satria le polisy nefa nindray tanana ny deuxième di tany zany fa hitanay izy ny arivo amin'ny fito sasana fa zay zany tsy nahita an'le izy le teny le tany amazivo zay koa tsy nieritseritsy eo lasa lavitra be anyko lalana tsy hita an'le zaza koa ro andeha hoany ay zany moa tany netin'le olo marimaraina
Ny professeur moa zany hoe
mandalana ry zareo mijery hoe satria zareo hoe zany hoe drogué zany ireo ankizy ireo mihina marina le izy a dia tsy maintsy anao communiqué ry zareo amin'ny ministère ny santé momba ny hoe ihina marina ny zavatra anazy aretoro zany atsika dia miraisoa anareo zao anyfonte coste zao zava-dehibe zao nataonareo zao a dia zay moa araky nefa teneniko matetika hoe raha hoe sanatsiaramoka reo tsy tomatetinareo dia tsy maintsy angaza aman-dreny no mitolotolotsy nazakazako nefa zava-dehibe ny fahatongavanareo satria na dia atao hoe ny memoiran'ny zaza sy ny atao hoe ny fampahirezana azy ara dia tsapaky koa fa tena ilainy zany ary tena tsy nanosom-potana aminareo na sanatsia mifavalatenyvela hoe nanao ambanymaso tsy hita ny zavatra rehetra mitsanga fa raisinareo tokoa adidy andraikitraikinyny firenena zany ka dia zay tsy manana teny betabe tsy mba afaka marina inona na inona ihany koa moa fa dia jesosy kristy tompo zay manome atsika fotoana sy andro iainana zay ny vavaharesa tsy ny tena moa raha miteny an'izany kosa dia zana tsy hoe mila doka fa tsy mitsatra mitondra mbavaka nyity firenentsika ity satria zay ny anjaranay inona moa mba ho anjaranay fa dia atao hoe zavatra bitika sy kely zany nefa raha tsy mivavaka ihany koa nefa ny firenena dia manjary potika sy latsaka ao anatin'ny ady an-tranotsika ka dia tsy mitsahatra mivavaka ho anareo indrina mba amezan'ny tompo saina endry anareo mpitondraka dia misotra betsaka anareo tompo miezaky ny hoendra trano dia manaraka ndray dia ame vaovao za a dia ty raha isan'andro ihany Salut, on se tient à la ligne, hein.